Zoky aloha rangahy nareo miloha mba anaovana tononkalo dia mba manome kely fa taraiky be tsika. Asio ary e. Hay. Matokia mbo mitaingina terakanina andeha lavitra zao nefa teraday. Mizesta be nefa tsy mavanona veloma zao io de maty ndray. Io ve zao tsy hanetroka mainty be raha hoe mandeha amin'ny lalan'ny tampoketsa de hoe doro tanetin'ankazo be nefa le fiara voretra amin'ny monsieur setra. Tsy haiko amin'io mirehatra be raha za aloha razoky tsy mandehandeha na hoe miantso mpanao diagnostic diagotomada angano tsy efa hita de mba jerena aloha ny motera, injecteur, ny capteur, hatramin'ny train any avant arrière mety vitany hatramin'ny tarehy horaire io. Nareo to dokotera tena ko ny menaka ve zao mba normal sa tsy doka ny menaka serasera ndray mitsifotra nefa de eo amin'ny pan torohevitra ihany aloha ny ahy raha tsy mety aminao nefa de mba tsarovy ihany e! Nareo mantsy mba mpanao facebook diagotomada zay ny page ny any tsy hitako tsony ze ho lazaina fa alo ho avy amizay koa ny volanay e! Fanakianana 500 a de le conseil kala ray zany e! Ouay vola be ah ah ah! Zoky bogosy mataratara sady mibika no tsara fiara ny tseky ny vintana sy ny anjara amin'ny manaraka ataoko tsara fa zay hoa a! Io diagoto io ry zoky tonga de norme io tonga de antsoy io fa mahavita ny vam rehetra rehetra io. Zay aloha fa andeha hitany teny bandy e! Bonne 10 12.